Asan'ny maizina. Andiany faharoa. Nosoratan'i Razanabary Voangilalao Joséphine. Hovelomin'i Vanintsoa. Ony Mihajanirina. Anjariliva. Salohy. Fredeline. Miaraka amin'i Arliva. Le Mec. Tahina Nantenaina. Ary Nirina Rochelle. Tovo Razanamamonjy no nandray feo. Anjariliva no nanatontosa. Andro fahadimy. Ary hay ve le madama mbola tsy nandefa io mijanona anaty tomobile io e? Ohatran'ny hoe miandry ahy ange izy izany e! Manahoana ianao madama? Manahoana ianao ramose a! Efa indroa aho izay no nahatsikaritra anao nitsidika fasana teo tamin'ity taona ity. Izany ve? Ie. Za nefa mbola tsy nahita anao mihitsy. Mankeo foana aho in'efatra isan-taona eo ho eo. Humm. Fa afaka miakatra aloha ianao raha hody any Antananarivo e. Mbola lavidavitra mantsy ny fiantsonana ny taxi-brousse. Ee, mbola misy efatra kilometatra. Nefa sao dia manahirana anao ko. Tsy manahy fa lalako ihany ange iny e. Hay. Za any Andoharanofotsy no mipetraka. Za any Anosibe. Ah, ka vita ho azy nge izany e. Ateriko hatrany am-potony ianao. Miakara aorianao e. Misaotra ary madama. Fa ny anao izany inona raha tsy mahadiso ny vangianao ao amin'io fasana io? Ny vadiko no milevina ao. Izany ve? Ee, herintaona izay no nahafatesany. Ny ahy indray ny reniko. Humm. Izy indray efa roa taona izay no maty. Hay ve? Ny zanany rehetra miparitaka lavitra daholo fa za irery no akaiky eto Antananarivo dia mikarakara e. Tena mety izany ko. Humm. Izay akaiky vilany feno arina e. Izany mihitsy. Fa ahoana hoa? Humm. Ohatran'ny nahita tsangambato koa ato. Anareo angaha io? Ie, vao naorina vao haingana io. Ah! Nanaovanay famoizana an'ilay vadiko e. Fa ahoana madama? Eh, sompatra ny olona e. Tsy hita faty mihitsy ny vadiko. Nisy nanendaka tamin'iny lalana ho any Toamasina iny. Oay! Ny fiara nisy nanasitrika tao anaty lobolobo dia hita fa nihosin-drà. Fa Davida sy ny vola tamin'ny sakaosy mitentina folo tapitrisa nanjavona. Andriamanitra o! Hay ve e? Fa hafiriana izany? Efa herintaona sy tapany izay. Tena henjana izany ka. Tsy hita e. Nenaha aza ange ny zanako vavy koa very e. Ah? Efa herintaona izay. Izany ve? Avy nianatra handeha hody teo Anosibe teo. Oay! Mbola tazan'ny namany niresaka taman'olona hono dia avy eo dia tsy hita popoka. Tsy nody? Tsy nody. Nanjavona tanteraka hatramin'izao. Mampalahelo izany. Tena henjana fa tsy hita izy ity madama. Fa firy taona izy? 15 taona. Taitra tamin'iny koa ny reniny dia tapaka lalan-dra e. Dia izay izy maty izay ihany koa. Ndry, tena mafy izany an! Mafy fa efa mibihan-koditra dia zakaina e! Izay aloha e! Zanako vavy tokana ange izay madama e! Mahereza e! Izay sy Davida indray aloha niteraka telo mianadahy. Hay! Fa mafy ihany satria miady irery aho izao. Apetraka amin'Andriamanitra fotsiny sisa e! Izay mihitsy. Apetraka amin'Andriamanitra marina. Nahalako tonga Raha tsy naterin'ilay madama iny aho ohatr'izay mbola tany an-tsasa-dalana. Madamo Rova hono ny anarany. Nomeny ahy ny numéro an'ny telefaoniny mba afaka mifampiantso raha misy fandehanana amin'ny manaraka. Tsotra be aloha ilay madama e. Ndry. Ary tsy. Tsy i Mama ve io mijoro eo amoron-dalana mitakerikerika io? Folo ny maso mitazana ahy. Efa aty re ry Mama a! Tsy torana tany amin'ny fasana tany aho akory fa aza manahy ianao. Tena valaka lahy vao vita ny fanasana ny trano tato ambany tato. Ngeza ihany ilay efitra. Korontana re izao. Sady angamba aman-taonany tsy nisy nanadio. Ny tohatra indray sisa dia any amin'ny lalantsara. Ary aleo atao haingana fa maika hahandro sakafo. Vita ny tohatra. Hanomboka ny lalantsara indray. Neny a! Hody aho e! Hody amin'izay aho e! Tsy mody aloha fa mbola mitsabo tena ianao e! Aa! Hody aho. Fa aiza aho e? Aa! Iza izany? Ramose ve? Aiza aho a? Neny a! Ty aloha sotroy, haingana. Aa! Tsy hisotro intsony aho ka. Tsy maintsy misotro an'ity ianao e! Ao! Maneke ianao! Maneke! Maneke hoa ianao a! Ma, ma, manaiky aho. Manaiky aho. Manaiky aho e! Ao sotroy ary e! Zay. Zay ve? Zay ve? Fa, fa iza moa aho? Njara. Njara ny anaranao. Henonao izany? Njara. Njara no anarako. Ie. Ary matoria aloha. Matoria amin'izay. Miandry tsika. Hijery zavatra vetivety aho. Eny fa nivoaka madama. Fa inona no atao eo? Manasa lalantsara aho madama. Fa mbola tsy vita foana ve e? Aty sisa ka. Haingankaingana ianao fa maika hahandro hanina a. Eny tompoko. Mba menara ianao kingakinga mademoiselle Oliva fa tsy mety amiko izao olona mitrainina be izao a. Eny re tompoko ô. Tezitro madama. Efa niezaka nanao haingana ihany aho fa maloto loatra kosa ka. Lasa aiza izy teo? Niodina amin'ry lalantsara iray ry. Fa mbola misy efitra betsaka koa izany any e. Madame Olive? Oay! Ary tsy henoko akory ny dinan'i se teo oh! Fa misy zavatra ilain'i Solo angaha? Mampangotraka rano hono izy hozy madama. Dia atao amin'ity thermos ity hono ho an'ny vazo. Hay ve e! Andraso ary ataoko e! Sady efa masaka koa ny sakafo. Ilazao kely madama fa vita hono hoe ny sakafo a! Ie. Ateriko any ny rano rehefa vita e! Ah, an ka! Miverina midina eo za maka anazy. Eny ary e, tsy maninona. Lasa nitsaikotsaiko niakatra Solo. Miondrikondrika mitsaotsaoka. Tsy mijery ahy mihitsy izy rehefa miresaka fa dia ny tongony no banjininy. Fa inona loatra re mahazo an'iny zazalahy iny e? Marary inona? Dia olona marary koa ve dia ampiasain'i madama? Tokony mba hoe alefa mody ilay zanak'olona. Sa havany kosa angamba? Alina fanindroany nahatongavako teto Vohitrala. Dia hivavaka andohalika dia hatory. Misaotra anao mandrakariva Andriamanitra Ray ô. Manome voninahitra anao noho ny fitiavanao sy ny famindram-ponao tsy manam-petra aminay. Mifona aminao ihany koa amin'ny zavatra nataonay rehetra tsy mifanaraka amin'ny sitraponao. Apetraka eo am-pelatananao. Miantso ny pouvoir anareo ah! Mila ny pouvoir anareo za Viviane! Andriamanitra ô! Fa misy inona? Inona izany? Madama ve izany? Tena tsy zakako. Tapeniko ny soloko ka. Tompo ô, Tompo ô, vonjeo izahay Tompo ô. Vonjeo izahay e. Vonjeo izahay Tompo ô. Oay, izahay efa nijanona. Ary fofona inona izany? Emboka mahery vaika be heno hatraty. Fa inona ary no ataon'i madama ao izany e? Inona no dikan'ny zavatra tsy nisy hiraina izany? Sady mandeha. Dia aiza izy izany? Toa, toa ato ambony ihany. Any amin'iny lalantsara atsinanana misy an-dry zareo tsy azo aleha iny angamba. Andraso eo voain'ity varavarankely ity. Ary mazava be any ivelany. Ao e! Hay ve dia volana be ny andro e! Boribory mazava be. Tazako eto am-baravarankely eto tsara. Oay! Dia inona iny vorona mainty be nanapaka teo amin'ilay volana iny? Aa! Aleo hidiriko ity ka. Dia hiverina hatory aho. Soa fa mihidy mafy be ny tranoko. Asan'ny maizina. Andiany faharoa. Nosoratan'i Razanabary Voangilalao Joséphine. Novelomin'i Vanintsoa. Ony Mihajanirina. Anjariliva. Salohy. Fredeline. Niaraka tamin'i Arliva. Le Mec. Tahina Nantenaina. Ary Nirina Rochelle. Tovo Razanamamonjy no nandray feo. Anjariliva no nanatontosa. Mbola hitohy.